Raha iverenana kosa toy ireo vondro politika samihafa na ihany koa ny avy amin'ny tsy miankina dia manana kandida hiatrika ny famerenana ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ireo distrika efatra, ny vondro politika mapa rehefa tomombana ny amin'izany. Araka izao fanazavana izao. Efa saika miomana amin'ny fiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka ny vondrony, ny toko ary ny avy amin'ny tsy miankina. Anisan'ny laza fa vonona fiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka famerenana ny avy amin'ny mapara izay manana kandida amin'ireo faripifidianana efatra dia ny distrikan'ny Sainte Marie, Marvoay, Ambanja ary Pertsirimpiana. Amin'ny volana ola izy a dia efa misy kandida anay izany ao a dia ohatrany nanomanana tamin'iny legislativa keo aloha iny ihany ny hanomanany mapara ny legislativa manaraka eo, fifidianana manaraka eo. Ny mapara izay manana solombavam-bahoaka 5 amin'izao fotoana izao, androany ny ampahan'izy ireo ny tonga teny soavam-bahoaka mitondra ny fanampiana ho anitrapony noho ny fandravana trano teny an-toerana. Ny solombavam-bahoaka mapara izay milaza fa manohitra ny tsindry azolena. Mitondra fanampiana avy amin'ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoelina ho an'ny tokantrano 500 trabony ireto solombavam-bahoaka mapara ireto. Nanome lay hitobian'ny trabony izy ireo, vary iray lasaka ary vola raha etsy ariary isaky ny fianakaviana. Ireo trabona izay mangataka ny hanomezana azy ireo onitra ary ny tokony hijere mitondra ny momba azy ireo.